Zany e! Humm, tsy mahalala an'izany aho. Sady manana ny Andriamanitra inoako koa aho. Alefa. Allô? Allô? Fa iza kay io? Mioty ka! Mitady an'i Dada angaha ianao? Hay! Aleo ary fa mamerina miantso aho rehefa avy eo fa dadanao mihitsy no ilaiko e! Ie. Ein. Eny ary. Ary ny aretina mahafalifaly anao ity? Dada ary zao no ohatran'ny tena falifaly be avy amiko. Zany ve? Vao tafaraka tamin'ilay namako izay dia mba mba nikorandrana tany dia mba falifaly e! Mitovy ihany izany tsika sy dadako. Zany e? Dia mba iza hono izany naman'ilay zanako izany e? Any izy any fa mbola ho hitan'i dada ihany izy indray andro any e! Allô? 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 Allô chérie? Allô mon amour? Zao e, mba te hihaona aminao za fa mba misy zavatra tiako horesahana aminao. Dia rahoviana zany no mety aminao? Fona zao ara tsy maninona ko. Ok ary e, j'arrive tout de suite. Zay ary e, avy eo zany an. Fa inona foana ary hoa no mampiasa saina anao io e? Tena ilay zanako hoa ohatran'ny mampieritreritra anah zany. Ohatran'ny efa manao sipa izany izy dia ohatran'ny misy zavatra tena mampieritreritra be anah momba anazy. Tsy aleonao ve izy mba mandeha amin'ny fiainan'ny tanora e? Izany ange tsy maninona e! Fa ny tena tiako izany mba olona mivavaka no miaraka aminy. Azonao? Ka na jiolahimboto aza anie miaraka aminy, tsisy zava-mahagaga tsy ho hain'Andriamanitra e! Ka mbola maro anie ny adidy mila efaiko aminazy e! Hay! Dia, dia hono hoa, oviana ary za mba ho entinao any aminareo e? Ka efa lalàna ihany tsika zao ka. Hay! Hum. Ndao ary e! Voatery le zama e! Tokony mila manao mission amizay tika a! Ka maninona moa l'ty ry bainina raha tonga dia atao ny sera? Ko maninona moa izany tsika raha toa dia makany any Rametra maka fanafody mahery e? Tena ohatran'ny marina nen'i kely fa dada a! Tena coince l'ty zany ry bainina fa tonga dia andao a! Noir ry kely fa dada! Andao e! Lalao a! Lalao a! Ambenao aty! Tsy ao izy Rametre. Fa lasa aiza izy? Tsy taoko ity ny iranao izy? Ah! Marina izany. Zay ihany ve ny ilanao anah Rametre? Ie zay ihany ka! Afaka mandeha amin'izay ianao. Eny ary Rametre. Eny ary e. Fa zao ara mihitsy raha ohatran'ny misy resaka kely mba tiako atao aminao. Ahoana zay? Tena ohatran'ny mihabetsaka mihitsy hoa ireo profesera milaza mamaha fiainan'olona eto amin'ny toerana misy antsika Rametre. Zany ve? Aiza aman-tao atsy elah fa tsy ireo tsy tsy ataontsika tsy mahazo olona izany ireo e! Elah ve tsy matoky an'i Masina e! Fa maninona marina hoa tsika Rametre raha mba manao fandaharana amin'ny radio e? Mety marina izany e! Aleo ara fa hodinihantsika ny momba an'izany lesy e! Aiza zany ny teny taloha? Anty anty ary teny taloha. Ao dondona lesy, inona ary ty mampahita mampahay ty? Dondona. Misy mandondona ity zany Benja fa jereo a. Voaray Rametre. Fa inona ny an'laisany? Ange mba hita ty Rametre azafady. Mandroso ary. Sorona resaka kapa dia satroka ry dia. Manaja anao Rametra. Inona ny herilaisany? Ianao hono tompoko manana fanafody mahery ka nainga mba hila vonjy aminao zay tompoko. Tsisy hoe tompoko zany lesy fa tonga dia antsoy avy Rametra fotsiny e. Dia atao herilaisany inona ny ilailaisany an'le fanafody mahery? Mba misy kely mission ataonay ra-maître dia izay mba hitadiavana kely fanafody mahery aty aminao e. Voalohany indrindra aloha raha nohazany laisany a, dia 5 alina aloha ny saram-pidirany laisany ato. Zay aloha zao ra-maître raha mbola tsy mitondra vola fa aleo aloha ary zay hiverina hitady vola dia miverina eo ihany zay avy eo e. Sendra averin'ny laisa fa mpanao asa soa ary lesy aty le. Lasa ilay zama. Lasa. Oui, allô chérie? Fa aiza ihany ary ianao fa efa miandry eto amin'ilay fotoana ange za io e. Efa ho avy moa e, vetivety fotsiny a. Ay, aiza ela a. Zay, bisous. Ortir le zama io misy sipa mandeha ciel. Aiza izany sipa izany ry le Paoly e? Iny marina lty ry le zama fa ny masonareo ve poaka no tsy hahita an'iny e? Mihetsika. Fa ataonareo inona izany e? Vonjeo! Aiza ihany ary ny ota? Jereo fa maty koa ny telefaoniny. Tena miasa mihitsy ny saiko ry Mirana. Hatramin'izao mioty mbola tsy tonga foana sady tsy heno mihitsy ny vaovao momba anazy. Inona ary no mampiasa ny sainao amin'izany? Za ve no any amin'ny fanja izy? Aleo aloha iantsoana. Hum, maty hatramin'ny telefaoniny. An? Dia inona izany ny atao amin'izany? Ny andro ary ity efa mihariva. Taty ry le kely fa dada aloha iny téléphone iny fa iny zao ny ahitana vahaolana an'itoy ity sipa ity fa tsy. Nga tsy anah iny. Anah ahoana lty e? Iarahantsika telo mitsam-mamana an'ity a! Hay ve, marina izany rangah. Jereo lty fa misy nim mety azahoana azy eo angala misy angalantsika saosy e. Calme lisany fa tonga de milay be na le tactile a. Tena marina ve zany? Ô zany e, fa ato lty mahita soratra hoe Syria, tonga lty de io nantsoina. Marina zany, marina zany fa mety azahoantsika mihitsy io a. Tonga de atsoa rangahy. Iza ny anaran'ny olon-tianao rangahy? Ahoana ry iza ny anaran'ny olon-tianao a? Sipanao an? Lazao ze marina fa iza ny sipanao a? Hiteny sa tsy hiteny? Allô chérie? Allô? Allô chérie? Mila vola 20 tapitrisa aloha ity zay ah, raha tsy zany ah tonga de bory ny tendan'ny vadin'ny lahy. Fa iza laisany e? De ataony laisany inona mioty? Marina mihitsy zany ny bainina e! Dona kely aloha. Aiza lty no nahitako an'izany e? Tsy manana an'izany aho. O razoky a, nilamina ve hono izy tao sa tsy nilamina e? Ahoana hozy izy? Tonga de vitatsika ny aminy raha ohatra ka mbola midororo rano ry lerony e! Izy lty ohatran'ny manaitaka be fa tsy fantatra hoe ahoana fa tsy maintsy miporitsaka io fa calme fotsiny lisa fa zany mitondra ny baolina. De de ahoana zany? Aleo rangahy aloha za ho any dada mioty a. Audio, audio, audio. Ary ohatran'ny misy mandondona ange izany ry Emile e. Audio. Mandroso e. Ahoana? Mandroso aloha dia mipetrapetraha fa misy inona? Misaotra tompoko. Ah, misy vaovao momba an'i Mioty tompoko. Fanao fotoana izay tompoko tamin'ny iray sy sasany dia tsy tonga mihitsy izy. Dia avy eo za lasa. Rehefa avy eo nefa ny nisy niantso anah indray, lehilahy. Dia maheno fikikikan'ny mioty ao anatin'ny telefaonina dia mila 20 tapitrisa ariary hono izy tompoko raha tsy izany hono ho vonoiny mioty. Marina tsara! Ah zao dada mioty a! Andao a jerevantsika any amin'le toerana fanaovanay fotoana fa mino aho fa misy kiririatr'ala sy kiriakatsaka izay any dia mety teo an'le mpanao ny asa ratsy a! Andao moa ry dada mioty a! Andao ry dada mioty a! Teto izay ramose le mpanao fotoana, teto izay mpanao fotoana dia tsy tonga izy. Ay, ka zao, raha ny fandinihako azy, tsy lavitra eto ireo olona naka an-keriny anazy. Marina izany, ary matokia azy ianao fa tsisy diso izay lazainy. Olona professeur anie io e! Zao ary e, ataontsika mijery ny manodidina aloha. Dada mioty a! Ohatran'ny misy fofona ranomanitra mioty izany a! Kely tokoa. Kanefa aza taitra fotsiny nareo. Efa hoe aza taitaitra hoa ianao. Efa miteny anie za hoe tsisy diso ny lazaina e! Zao kosa ry Ramaitre a, mila an'iny Rarezaka iny. Fa mila anazy ahoana? Mangina aloha elah ry Benja fa aleo aloha hiteny izy aloha e. Ohatran'ny miseho milay mihitsy iny fa tokony amboarina amin'izay. Izao ary e, aiza le sarin-dRaizaka any aminao any? Ity. Ay, ity. Benja, Benja, eto aty lesy le boîte magique io a. Ity Ramaitre a. Alao ny tananao mihitsy no mampiditra an'ity. Hatreo ihany an. Aleo teo an'izay vato masiaka. Rezaka. Inona no mampivandravandra? Pehako amin'ity eo fa za hivandravandra ao tsara. Ohatran'ny misy lehilahy anankiroa re ry. Raha misy olona le ty le ry le zama sy le Paoly e. Inona no omena an'laisany e? Ah, fa aiza aloha no nataonareo mioty e? Efa nentin'ny lisany any ve ny sakaosy misy an'le vola e? Ola ola. Alefa alefa ry. Vola be hono, vola be, latsaka avy any an-danitra be, dia tonga dia omeko froma be, ah, may vola be, may, tsisy ho an'laisany eo, vola be zany tsy omena an'laisany eo, vola be tsy omena an'laisany za, anaovana ny raharahanay sy mioty be, anaovanay vola be tsy omena. Tsy hita ve ianao fa tsisy nahita le boite magique le naletika eo teo? Humm, tsisy nahita ka! Fa inona mahatonga anao manontany an'izany? Aa ka manahy fotsiny aho mantsy fa raha vao misy mahita iny de vongarin'ny olona eo de sitrany lery, sitrany Raezaka. Hay! Aty aminà zany ny fanalahidin'ny maha sitrana an'azoko. Raha mipoitra io boite magique io de enao no natao sorona. Aiza mitapitapy eo a! Tsy, nga tsika mifanaraka an'izany? Ianao indray ry mioty dia tsy maintsy maty ianao a! Tsy mahalala ny hodiko nga ianao? Jereo anao nge ny nahazo an-dRaezaka e! Raha manana ny pouvoir anao ianao a! Za koa mba manana ny Andriamanitro mahery noho ny anao. Mandroso avy e. Ye. Mipetrapetraha. Hola professeur. Salama. Professeur. Salama. Atao tonga maraina izy zany fa nga misy problème? Tena misy olana mihitsy hoa. Tsy zany fa lasa adala hoa raha ezaka e. Lasa adala hoe e? Mila miady mafy mihitsy zany tsika. Tiako raha mba mifady hanina tsika roalahy mba hahafahana mandresy ny esprit diabolique. Fantatrao ve ny mety nahalasa adala azy? Tena tsy fantatro mihitsy e! Ianao ty ohatran'ny tena jerevanao fotsiny ty fa masotoany a! Masotoany a! Ahoana tompoko? Ah, totao kely zavatra izay misy eo aloha na kafe na inona. Eny tompoko, andeha haka raha io. Ao ataovy professeur. Ie. Mahery zany kafe.